in makeup. Mettez-vous au parfum de l'actualité avec Golden Rose dans le JT. Distribué par Madaturk. ISIM, la réussite à la portée de tous. Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise vous présente le JT. Tech Supreme Center, BE Rivke Box 501, 4e étage. Vous présente le centre de formation professionnelle immédiat et l'université immédiat en Batum Sangan vous présente le JT. Faly hatrany miaona amintsika rehetra tonga soa indray atao anatin'ny logité amin'izao asabotsy faraika amin'ny roapolo ny volana marsa izao. Dia miaraba antsika rehetra mpanaraka ny fampahalalam-baovao eto Andromina manaraka mivantana izay fampahalalam-baovao izay. Ary dia miaraba antsika rehetra ihany koa tratry ny taom-baovao malagasy ho resahana izay ao anatin'ity logité androany ity ireto ihany koa ny lohateny hafa miandrantsika. Tapitra androany nihetsiky ny pomba ny filoha teo aloha Marc Caravalomanana teny amin'ny Magoreo Behoririka. Teny an-toerana androany io filoha teo aloha io niresaka tamin'ireo pomba azy. Vitsy ankehitriny ny olona mahalala ny fisiny sy ny fankalazana ny taom-baovao malagasy. Androany no nankalazana izay taom-baovao malagasy izay. Tsentsina ny lakan-drano ka izay ny olana amin'ny fiakaran-drano eny Besarety amin'izao fotoana. Nisy androany nihetsika fanadiovana izay nataony ny mponina teny an-toerana. Ao anatin'ny diary no ahitantsika fa hanamarika ny 15 taona ny foronana ny tarika Tempo Gag sy Tifatifa. Iverina an-tsehatra indray izany ireto tarika ireto rehefa tsy hita elaela. Ankoatr'izay toy ny manjatra hitan'ny portrait sy ny insolite ihany koa isika ao anatin'izay tapany faharoa izay. Ny tapany voalohany kosa dia nolotra anao ny actu. Nidina tetsy amin'ny kanja Magoreo Behoririka ny filoha teo aloha Marc Caravalomanana. Tsy misy intsony manomboka androany nihetsika fanaon'ireo mpiara-dia sy pomba ny filoha teo aloha Marc Caravalomanana etsy amin'ny Magoreo itsy Behoririka moa izay hetsika izay. Fanapakevitra izay tafiditra ao anatin'ny fenkevitra mivoatra avao amin'ny fampiavana-pirenena izay tarihin'ny FFKM. Tonga tena an-toerana ny filoha teo aloha niresaka tamin'ireo pomba azy. Tena an-toerana ihany koa Itsiory Arsoa sy Voara Rabenahy. Anambara amin'ireo pomba azy ny tokony ampitsarana ny hetsika izay ataon'izy ireo eto amin'ny kianjan'ny Magoreo manomboka androany no antony lehibe nahatongavan'ny filoha teo aloha Marc Caravalomanana teto amin'ny kianjan'ny Magoreo. Androany araka izany ny hetsika farany izay ataon'ireo pomba ny filoha teo aloha Ravalomanana Marc ety amin'ny Magoreo. Fanapahakevitra izay mivohitra avy amin'ireo fehi-kevitra izay tapaka ao anatin'ny fampiavana-pirenena izay tarihin'ireo filoham-piangonana eo anivon'ny FFKM amin'izao fotoana izao. Tena faly mahitanareo alitakonareo fa tena faly. Ao anatin'ny izao fietrentsika ny fampiavana-pirenena izao koa erana malatsara zava-dehibe loatra nyity firenentsika malagasy malalantsika ity ho amin'ny malagasy vaky volo manerina Madagasikara sy eran'izao tontolo izao ny fifankatiavana, ny fifampatokisana ary indrindrindrindra ny fanantenana zay zava-dehibe zay. Ka hoy aho hoe tsy maintsy ataontsika hatramin'ny farany io fampihavanana ny firenena isika samy malagasy io. Ampahendrena ary mazava tsara ny afatra sy toromarika meko anareo. Iverina sy hiasa araka izay sahaza aby amin'izay isika rehetra. Ary dia tonga ny fotoana eny taona katoka tsara zao. Tonga ny fotoana samby hieritreretantsika izay hanatsarana ny tokantrano hiverina no avy hitsinjovana ny firenentsika. Noho izany hirosona ny fampiavana-pirenena marina. Ka dia androany koa ny tenenako aminareo fa hoe raha tsy tonga any Madagasikara tsy mijanonareo, raha tsy tonga any kianja finoana tsy mialinareo. Ka dia misaotra anareo ary ahy, misaotra betsaka reto.
mefy olona ny kanjan'ny magro ny ariva teo eny taona raha teo no efa niandrasany ireto mpomba ny filoha teo aloha ravalomanana marika ireto ny fahatongavany ety amin'ny kanjan'ny magro nakotrokotroka ny fandraisana ny filoha teo aloha mivady nanakoako ny hira isan-karazany ary hira raha teo izay noforonina manokana mihitsy ho an'ny androandroany no nentiny ireto olona marobe ireto ny arabana ny filoha teo aloha. Tehaka mirevidrevitra sy orakora-pifaliana ny anireto mpomba ny filoha teo aloha ravalomanana marika ireto tsy fomba fitenintsony fa tena tsy ompitratra ny hafaliana ho an'izy ireo nahita ny dada androany. Tena faly satria dia le fotoana ilany andrasana nandritra ny taona mahery ny tolomana sy ny trotrona ambavaka ho an'ity firenen'ity hoe mijoro ny ara-dalàna izay nefa hoe legalista zany e. Tena faly zay ny taona nefa niandrasana ny dinanay atetỳ Magro dia faly. Tazana tetỳ an-toerana avokoa androany ireo mpitarika sy mpikamana anatin'ny antoko tiako Madagasikara sy ny ankolafy ravalomanana toa Andrimamy Rakoto Arivelo, Maître Anitra Razafy Manantsoa, Guy Rivo Randrianarsoa, ny ministry ny fambolena Ravatomanga Roland. Vavaka ho an'ny firenena no nentin'ny filoha teo aloha ravalomanana marika nanaovana mandra-piona ireo mpomba azy. Mahakasika izay fampihavana-pirenena izay indrindra dia ao anatin'ny fehi-kevitra ihany koa ny mety sy ny fanitsinana fanovana ny lalam-pandrenana. Fehi-kevitra izay tsy mbola ofisialy ny fampiarana azy ary tsy misy ifandraisany amin'ny fampihavanana velively raha sendra raha ny hevitra ireo mpanao politika ny resaka tamin'ny Tsiora Soa sy Voara Rabena. Efa nampoizina ihany ny mety ho fikitikitian'ny mpitondra fanjakana ny lalam-pandrenana ho ireo mpanao politika sasansasany. Ho azy ireo dia tsy misy tokony idirana ireo filoham-piangonana eo anivon'ny FFKM anatin'ny mety ho tokony isiana fanovanana tsy ny lalam-pandrenana. Ary efa fanaon'ireo mpitondra izay nifanesy teto Madagasikara ny manova andinin-dalàna anatin'ny lalam-pandrenana fa tsy misy ifandraisany amin'ny fampihavanana velively. Dia efa nampoizana io anova lalam-panorenana ary izay tonga dia manao lalam-panorenana mifanaranaraka amin'izay mampety azy amin'ny ohatra aminareo ahako ohatra nge tamin'ny andro professeur Xavier Pierre dia miatrahana premier ministre ray ve any Andriamatoa Rakoto Vahiny Emmanuel nanaovanao référendum nanovanao lalam-panorenana reneniny efa rany ary zao vao tsapa mivoaka rary zay raha niala teo satria narotana ny république fahatelo dia mipetrahana ny république fahaefatra mba isin'le fanovany fa rehefa nanao zay tsisy diso fanantenana tanteraka ary tsy mamenatra anay laza hoe ifona vahoaka tsy nanenina teo anaty amin'ny vahoaka na mpifidy ka zao zany voavoapofo zao fa tsy niany amin'ny fampihavana inona moa nidiran'ny FFKM zay resaka lalam-panorenana. Voalaza ho isan'ny fehi-kevitra izay tapaka anatin'ny zotry ny fampihavanam-pirenena izay tarian'ireo filoham-piangonana eo anivon'ny FFKM tokoa ny mety sy ny fanovana sy fanitsiana andinin-dalàna vitsivitsy anatin'ny lalam-pandrenana. Fehi-kevitra izay tsy mbola ofisialy ny fampiarana azy ary mbola tsy maintsy hodinina lalina hoy ny filohan'ny Repoblika. Mbola tsy zavatra voaka kehitra amin'izao mbola vao sosikevitra tany amin'ny sasany zany zavatra zany tsy maintsy rana zay le hoe fionabe zay amtinana ny hevitra rehetra zay voakavany dia iarahana eo ny fijerenana zany fandiniana zany ary izay mety ho fomba natanterana zany. Tsy maintsy nahemitra no nivony izay miantra amin'ny firenena vokatry ireo loza voajanahary ny fanatanterahana ny fiaonam-beny nasionaly eto andrenivohitra anatin'ny fampihavanam-pirenena izay tarian'ny FFKM ary amin'ny 27 volana aprily ho avy izao no fantatra fa mety anatanterahana io fiaonam-beny nasionaly io. Eo amin'izay vaovao politika izay hatrany. Fotoana izao antsin'ny mpitondra fanjakana ankehitriny tsy mety eo amin'ny fitantanan-draharaha raha ny hevitra Petra Kotoniaina. Tokony handray fepetra aingana ary anova ireo mpiara-miasa aminy tsy manao tsara ny asany fitondrana. Antan'izay nefa dia tsy fotoana fidinana an-dalambe intsony izao fa izay no nampahantra ny malagasy matetika teto amin'ny firenena raha ny fanazavana. Raha ohatra fakana fahefana fotsiny zany no mahamaika ny olona nidiny an-dalambe salan'izay efa nisy tany aloha kanefa rehefa avy eo tsy hojerevana ny zavatra manahirana ny olona tsy mipalapenina ne tsy laina le izy ka amin'izao zava-misy zao dia mila hiratiny olona tsara ny masony sokafany tsara ny sofiny izy ano mitarika anay fa sao dia ataony olona fitaovana fotsiny ianao rehefa azony ny zavatra etretiny sy miraharaha zay manahirana anao izy
salany nefa nisy taloha. Izay ny mahakasika ny politika fa androany faraiky amin'ny 20 ny volana marsa ihany koa no andro voalohany ao anatin'ny taom-baovao malagasy. Mitohy androany ny fanamariana izay taom-baovao malagasy izay maro samihafa ny hetsika nanamariana io taom-baovao malagasy io hatramin'ny omaly. Mitondra ny andindiny amintsika mikasika izay taom-baovao malagasy izay indrindra miaro Sorojoravaka sy Stéphane Rakotomalala. Misy ampahany telo ny fomba fototra atao mandritra ny fankalazana ny taom-baovao malagasy dia ny fidiovana, ny fafirano mba ahazona fanambinana mandritra ny taona ary ny santatra izay aseho amin'ny alalan'ny vary amin'ny ronono tondra tantely. Le fidiovana zany misy eo amin'ny olona ohatr'ilay fandrona amin'ny taom-baovao ny fidiovana koa anatin'iny afo tsy maty dia ny apitsony iny zany le vao maraina ohatra androany maraina zao misy le fafirano dia iny le tsodrano dia fahatelo farany ny santatra zany hoe fisantarana ny taona vaovao amin'ny alalan'ny zavatra tsara dia ao anatin'izay le tatao vary amin'ny ronono tondra tantely. Fomba fa tsy finoana ny taom-baovao malagasy hoy ireo mpandala izay maha-malagasy izay. Nanomboka tamin'ny andro n'Andriamasina Valina no nanamariana ny asaramanitra raha ny fanazavana izy ireo hatrany. Io aloha zao ny araka ny fantatra dia fa tamin'ny andron'ny Andriamasina Valina izy efa ndeha fa tao amin'ny fanjakan'Andriana ihany ny karakara iso mbola tsy tatemy vaoaka. Izay zany ny tena marina. Ho an'ny printsy Bejanozano, anisan'ny mahatonga ny malagasy tsy ahalala loatra ny taom-baovao malagasy ny fanafoanana ny takariva amorom-patana nandritra ny vanim-potoana ny fanjanahantany. Ny ankamaroan'ny olona nanontaniana rahateo vitsy no mahafantatra ny atao hoe taom-baovao malagasy. Misy zany taom-baovao malagasy? Ie, rehefa voalohan'ny taona, première janvier zany. Fantatrao hoe misy zany taom-baovao malagasy? Fantatro hoe misy. Dia isaky ny inona karazany? Izy ohatran'ny miovaova fa ohatran'ny misy fotoana mois de mars fa miovaova fotsiny izy fa tsy haiko hoe miovaova zany le daty. Mariana fa tanjon'ny fikambanana mpandalan'ny maha-malagasy eto amintsika ny ampiroborobo izay maha-malagasy izay amin'ny alalan'ny fisariana ny mpianatra ity ny fomba nentim-paharazana malagasy. Ary araky izay hitantsika izay moa dia miezaka hatrany isika mampatsiahana izay daty atao hoe manan-tantara ary efa mihabetsaka ihany koa ireo olona izay mankalaza sy mahatsiaro an'izay taom-baovao malagasy izay mbola misy fotoana ihany iresahantsika an'izay ao anatin'ny diary afaka fotoana fohy fa hivadika eo amin'ny vaovao mahakasika an'ireo trabona sy ny fiakaran'ny rano eto Antananarivo isika. Ny fahatsetseman'ireo lakan-drano roa lehibe izay tokony hivarinan'ny rano sy ny fanorenana tsy ara-dalàna no tena mahatonga ny fiakaran-drano eny amin'ny faritra Besarety iny. Noho ny ezaka ataon'ny fokontany sy ireo fikambanana malala-tanana dia niena isan'andro ny trabona tamin'ity taona ity raha tany amin'iny faritra iny manokana. Izay kuizana fatratra rehefa fotoanan'ny orana fanadihadiana hoentin'ny Sonia Andrenirina. Besarety iray amin'ireo faritra iva mitondra fiasana tokoa rehefa fotoam-pahavaratra. Miakatra izay tsy izy mantsy ny rano ety an-toerana. Tranga izay tsy maintsy iainana ireo mponina mandava-taona rehefa vanim-potoanan'ny orana. Raha ny fanazavany iseo fokontany ampandrana Besarety dia ny fahatsitseman'ireo lakan-drano-droa lehibe izay tokony hivarinan'ny rano sy ny fanorenana tsy ara-dalàna no tena mahatonga ny rano miakatra ety an-toerana. Kanal be anankiroa izay mitondra le rano sy fako avy any amin'ny laoty any sy avy any Akatso any, avy any amin'ny faritra ambony any zany dia mitotony eto aminay eto le fako dia eto fihinana tany marina dia izay no mahadibo-drano eto. Ya misy any aloha ny fanorenana hoe mety tsy dia ara-dalàna eto nefa moa atahoana fa efa mahazo alalana izy zany izay nge ny problème. Io zany tokony le fanorenana trano tonga tokony mena fahefana bebe kokoa zany ety fotony ety izay nga mantena marina. Efa nanolotra sosikevitra ihany moa ireo tompon'andraikitra avy anivon'ny fokontany saingy mila fanohanana arabola matanjaka nefa ny fanatanterahana izany. Hatreto aloha dia ny fanadiovana sy fanesorana ireo fako manesina ny lakan-drano no azon'izy ireo atao. Ho tolo-tanana ho an'ireo mponiny Besarety indrindra moa no nahatonga ny fikambanana Uforcrest nidina tetỳ an-toerana ary nanatanteraka fanadiovana vaobe androany. Mizara roa ny hetsika ataonay androany tapany voalohany nanompanay amin'ny fanadiovana efa vitany teo moa zany nisy nanadio ny kanal izay niaraka tamin'ny olona ny antanana teto amin'ny fokontany dia misy koa ireo platsaka sitrapo avy any amin'ny université Antananarivo dia ny
tapany faharoany indray miopana amin'ny fidiovana dia rehefa zay anao sensibilisation ny olona ety an-dalambe zao hoe amin'ny resaka fanasana tanana amin'ny rano sy savony na lavenona. Le zany tsy fehibebona na miambo na hoe te hiseo amin'ny fokon'olona hoe rehetra zay fa manana diplôme nefa mifanohatra amin'izay indrindra le izy hoe fanetretena ary ny olo rehetra tokony hanana an'izay dia indrindrindrindra koa mba taratra ho an'ny tanora namana hoe tsy any am-pianarana ihany no tena fiainana, tsy any anaty bara ihany ny fiainana na ohatra izany fa ety amin'ny fiarahamonina ny tena fiainana, ny fifanampiana ny tena fiainana. Fiantsika tokana izay mety hanova fiainan'olona maro tokoa no nasehon'ny fikambanana Youth for Christ. Ankoatra ity fanadiovana nataon'izy ireo ity sy ny ezaka nataon'ny Fokontany mantsy dia miisa 70 monja ireo trabona tetỳ an-toerana raha tokony nahatratra ny 400 mponina ny dibo-drano hoy ny Save Fokontany. Fa iverenantsika kely indray kosa ny eny amin'ny faritra avaratra Ankatso. Ho vitsinjovana manokana ireo mponina eny an-toerana dia isan'ny asa tana maro izay atao amin'ny fanosorana tanteraka ireo vato eny an-toerana amin'izao fotoana. Miisa 10 isan'andro ny olona hiasa amin'izany ary sandaina 3,000 ariary. Misy amin'ny ampahan'ireo vato ireo nanamboarana fotodrafitrasa anohanana ny tany tsy hiotsaka eny avaratra Ankatso. Teny an-toerana Sonia Andrenirina sy Misa Razafinjatovo. Maro no milaza fa ny ampahany amin'ilay vadobe tetỳ avaratra Ankatso ihany no niala. Izany hoe tsy nahomby araky ny heverana azy ny fanapohana nataon'ny Kolasy ny alatsinainy lasa teo. Ireto bolongam-bato maromaro tazana amin'ny sary ireto moa no niparitaka taorian'ny fanapohana. Nitondra fanazavana mahakasika izay hevitra 18 androany ny tompona ndraikitra avy eo anivo ny PNGRC. Ary zay foana ny tsy azon'ny olona hoe apoka le izy dia rehefa mipoka dia tonga dia manjavona eo ilay vato zay le izy. Fa rehefa apoka io dia tsy tonga dia aparitaka be fa apoka rasarasaina dia mikipaka. Dikan'izay zany mikipaka iny izy dia tsy maintsy esorina le izy rehefa avy eo. Dia mba hahatonga an'le fokon'olona ety eto an-toerana zany hoe mahazo tombotsoa anatin'le izy dia asa tana maro ny olona zany efa afaka manala an'le izy rehefa avy eo. Mba hitsinjovana manokana ireo fokon'olona ety avaratra Ankatso noho izany dia olona miisa 10 no anao asa tana maro isan'andro amin'ny fanesorana tanteraka ilay vadobe ao anatin'ny iray volana eo. Ankoatra ireo mpikapoka vato sy ireo fokon'olona dia isy ihany koa ireo natokana anangana ny rindrina enti-manoana na ny mur de soutènement izay fotodrafitrasa maharitra iarovan'ireo olona natanteraka ny asa sy ireo mponina ety an-toerana. Ny ery ambony moa zany tena mila sécurisena be ohatran'ny nanaovan'ny Kolasy azy ireny ihany. Fatorana le olona mba raha sanatria hoe tsy bolisatra aty ambany aty. Efa misy fepetra manokana zany natao an'izay. Dia mitovy an'izay ihany koa ny aty ambany. Efa misy fepetra zany toromarika efa niraisinay iarovana ny olona rehetrarehetra ao anatin'izay. Nanomboka androany moa ny asa ka vola 3,000 ariary isan'olona no tambiny amin'izany. Mariana fa misy ampahany amin'ireto vato no anamboarana ilay mur de soutènement ary omena ny tompona ndraikim-panjakana kosa ny ambiny amin'ilay vato raha misy ho iatrany avy eo anivo ny PNGRC. Izay ny mahakasika ny vato mbola olana iray mahakasika ny tany ndraiky kosa no resantsika. Hatramin'ny volana septambra ny antombohan'ny tetikasa tany gasy dia efa tafiakatra hatrany amin'ny arivo ireo olona nividy tany tamin'ity orinasa ity. Misy tamin'ireo mpividy anefa no mitaraina mbola tsy nazahoany ny anjara taminy hatramin'izao. Miaiky izay fatarana izay ny tompona ndraikitra ary afaka 10 andro no ataony fizarana. Nanadiady momba izay irindra tahiry sy Misa Razafinjatovo. Tokony ho ny faraparan-taona 2024 no niroso tamin'ny fizarana ny tanireo namita ny fandoavana ny vidy tany ny orinasa tany gasy. Volana maromaro aty aoriana mitaraina ny mpividy satria tsy mbola tanteraka izany hatramin'izao. Ireo mpividy izay nilaza fa efa ny vola tokony ho aloha amin'ny vilaran-tany no kasain'izy ireo hovidiana. Vao nanomboka izany ny tetikasany tany gasy dia anisan'ny nividy an'ilay tany zahay. Dia efa nisy contrat mifanarahana hoe atao intelo mandoa zany ny vidin'ilay tany. Dia le tany le vola efa lasa daholo nefany hatramin'izao tsy hitanay hoe aiza le tany. Dia sahirana be ny sainay mieritreritra an'ilay izy. Tsy nandany fitarainana ny tany gasy noho ny amaroan'ny olona nividy tany tamin'izy ireo izay efa tafiakatra hatrany amin'ny 200,000 dia voatery niroso tamin'ny fandaminana vaovao ity orinasa ity. Afaka 10 andro izany dia iroso amin'ny fizarana ny tany toy ny any Ambatolampikely sy ny Anjevy izy ireo. Tanàna vaovao no orina mazava loatra fa mila zavatra maharitra izany.
noho izany a fitakina ara teknika sy araka ny tenena teo ireo pitsopitsony ataontsika hoe ara administratif dia natonga an'ilay fikarakarana an'ilay tany somary taraiky ho fizarana ho an'ireo mpanjifa ary zay moa nitondrana ihany a fiarantsiny ho an'izay olona nanantena an'izay hoe fizarana tonga tamin'ny faran'ny taona 2024 zany. Arakaraky ny fatra sy ny velaran-tany raha teo no itsinjarana ny velaran-tany mandidina ny 200 metatra toradro hatramin'ny 1,000 metatra toradro no azon'ireo mpividina laina amin'ny tetikasa ity toerana izay samy miataka ny renivohitra avokoa. Ny anay manokana zao dia 400 mètres carré ny tany ny vidinay tany. Ny ngezan'ilay parcelle tsy mitovy. Misy parcelle somary ngezangeza, misy somary kelikely. Noho izany a misy sasany vitaingana, misy somary elaela. Dia ny tsara tonga dia manontany. Aty mivantana hoe roviny. Manoloana ny resaka fisolokiana izay voizin'ireo olona sasany tsy afa-po tamin'izao tolotra tany izao dia namoaka pirofo ny tany gasy tamin'ny alalan'ny fanehoan'ireo olona efa nahazo ny anjara taniny araka ny dingana tsy maintsy narahina. Efa any am-pelantan'izy ireo ihany koa ny taratasy mikasika ireo tany varotana izay marina fa tsisy tany-panjakana. Fa iverenantsika kely ny resaka traboina saika sahirana ara-pivelomana vokatry ny tsy fahafahan'izy ireo miasa ny akapaazan'ny traboina ankehitriny ny sakafo ny tena manahirana azy ireo ankoatra ny antsoavo izay nataon'ny prime ministre tamin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena taoriany ny tondra-drano dia nahatsapa ny fahasahirana ny vahoaka malagasy ny consulat ny Vietnam ka izay no natonga azy nanolotra kojakoja ilaina amin'ny andavanandro ho an'ireo traboina tao amin'ny fokontany Anosy Vavaka mora rano ary alaroby izay mahatratra 570 fianakaviana vary menaka ronono mandry voamaina sy ny ary zinga plastika no natolotra izy ireo tamin'izany. Eo amin'izay fifandraisantsika amin'ny vahiny izay hatrany dia ry zareo afrikana tatsimo indray kosa dia nitsidika manokana ny mahajanga ny lafi ny toe-karena no tena notsidiny ny maso ivoan'ny Afrika Atsimo miasa eto amintsika tany an-toerana. Voalohany izao ity fandalovany ambasador ny Afrika Atsimo eto mahajanga ity tonga ijery izay mety ho fiara-miasa matotra ary maharitra eto amin'ny faritra Boeny. Io indrindra no antony izao fitsidihana ara-pombam-panajana nataony teto amin'ny biraony lehibe amin'ny faritra Boeny izao. Ity farany izay nampahafantatra ny faritra izay dediny ny amin'ireo zavatsoa izay ananany. Manan-karena raha ny eto izy fa ny ento-manana mitrandraka izany no tsy ampy. Teto tsy nisalasala ity ambasador ity raha namaly fa ny fifanampiana eo amin'ny rotota mihitsy no tanjony. Efa vonona ny gouvernementa Afrika Atsimo izy. Efa misy mpandraratsy miankina ihany koa, efa vonona, efa maiky ny ampiasa ny fahaiza-manao ny eto Madagasikara. Nambarany ihany koa fa sehatra maro no hojeren'izy ireo manokana mandritra izao dia eto mahajanga izao. Dia ny eo amin'ny lafiny ekonomika, ny fizahantany, ny fitaterana, ny tontolo an-dranomasina, ny resaka angovo ary ny eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ambaratonga ambony. Taoriny teto mitsidika manokana ny PDS an-tanànan'ny mahajanga ihany koa ny tenany. Ny fampidinika ny amin'ny ampandrosoana ny tanàna. Voaresaka tamin'izany ny fampiroboroboana ny lafin'ny fizahantany izay nanasokandina ny tompona andraikitry ny tanàna. Ny amin'ilay tetikasa goavana dia ny ao amin'ny village touristique dia ilay Soma Beach. Nijery izany tena toerana mihitsy moa ity ambasadoro ity. Tsy adino ihany koa tamin'izao fandalovana izao ny niona tamin'ireo mpandrara eto an-toerana teto amin'ny tranobe ny anteny Meramvatra eto Mahajanga be. Ny fanakalo ny amin'ireo izay azo iara-miasa ampitombo ny fifandraisana ho misimisy kokoa eo amin'ny Afrika Atsimo sy Madagasikara. Izay fifandraisantsika amin'ny ivelany izay koa no entina hijery ny vaovao avy any ivelany. Ny rivotra bomba ataon'ny Yemen anjato no maty ireo moské tao Sana renivohitry Yemen no lasibatra izay fipoahan'ny bomba izay. Ny fanjakana islamika no nitonona ho tompon'antoka tamin'ity fanapoahana bomba ity. Mahery ny 70 ny maty tao Sana renivohitry Yemen no ny fipoahana bomba nentina mpanao viveriny ainy. Tamina moské roa ary nandritra ny fotoam-pivavahana mihitsy no nitranga ity herisetra ity. Nisy fipoahana voalohany aloha dia nisahotaka izahay. Tamin'iny no nanararotan'izy ireo niditra tao amin'ny moské ary nanapoaka bomba hafa indray. Ny fanjakana islamika no mitonona no nahavanina izao fihetsika izao. Na izany aza dia mbola ireo avy amin'ny silamo sunnita ny an-toerana no iantefany ny ahahany rehetra amin'izao fotoana. Ireo silamo sunnita ireo izay miady fatratra ny iverenan'ny fitantanana manontolo an'i Yemen eo ambany fifehezan'izy ireo. Amin'izao fotoana dia ireo piokoti avy amin'ny vondrona shiita no mifehan'ny Sana renivohitra nanomboka tamin'ny volana septambra tamin'ny taon-dasa.
mbola hijanona ny ivelany izay ihany tsika ny vaovao hafa indray tia mahakasika ny Nigeria sy ny Boko Haram. Anjato ny razana hita tany Nigeria ny Boko Haram namono ireo olona ireo. Hatreto dia efa miaresy tosika ireo Boko Haram ireo, resy tosika ireo tafika mpampandritany any Nigeria. Razana anjato nefa simba no hitan'ny miaramila mpampandritany miady amin'ny Boko Haram tany Damasaka ny avaratra atsinanan'ny Nigeria. Maro tamin'ireo razana ireo no notifirina ary ny sasany dia notapahindoha. Ireo vondrona mpampiorooro Boko Haram nanao izao fihetsika mahatsiravina izao. Isan'ireo maty tamin'izany ny imam mampitondra fivavahana ny antoerana. Any akaikin'ny fanjakany Borno, toerana fitobian'ny Boko Haram no misy any Damasaka. Ka izay no nahafahan'ny Boko Haram mifidy ity tanàna ity. Vao 10 andro izao no tafaverina eo ambany fifehezan'ny fanjakana nigeriana ny tanàna ny Damasaka. Ny tafim-panjakana avy any Niger sy Tchad no nanafika ity tanàna ity ary namerina azy fihezan'ny fanjakana nigeriana izao. Andro fitsisa dia iroso amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny any Nigeria. Isan'ny fandroritana mandritra ny fanehoan-kevitra sy ny fampelezan-kevitra any Nigeria ny resaka Boko Haram. Ny filoham-pirenena ny toerana Goodluck Jonathan dia milaza fa afaka iray volana dia horava tanteraka ny vondrona Boko Haram. Ny mpanohatra ny antoerana nefa mandrangaranga fa tsy fandraisana ndraikitry Goodluck Jonathan no nahatonga ny Boko Haram hitombo hery isan'andro isan'andro. Iverina kely eto an-toerana isika eo amin'ny tsena kosa. Maro ireo orinasa amin'izao fotoana ny manao an'ireny lalao isariana fanomezana omena an'ireo mpanjifan'ireo. Isan'izany ity hoentiny miaro sorody ravaka ho antsika ity. Anjato ny loka tsinjarainy orinasa Sikoma ho an'ireo mpandray anjara amin'ny lalao vaolina izay natao nanomboka ny volana Novambra 2024 hatramin'ny volana Febroary 2025. Tamin'ity andiany ity, saika nahitana solitena nandray anjara nandritra ny lalao vaolina ny malagasy manerana ny nosy. Ohatra amin'izany izao ny mponina tany Toliary, Diego ary Mahajanga. Tontosany zoma 20 Martsa teo kosa ny akitsapaka ny anaran'ireo mpandray anjara tamin'ny lalao vaolina akitsapaka izay marihana fa natao teo ambany fanaraha-maso ny officier de police judiciaire Rabena Solniana Jacques Rudy. Tafiditra tao anatin'ireo 10 voalohany tsara vitana nandritra ny akitsapakary i Ranariso Filetilde, i Dimbiariso Emma, i Rakotondririna Nandrasana Trosoa, Ralalaina Mirana, Ratovison Judith, Rafidson Jean de Dieu, Razafindrabodo Arlaz, Andrena Solondraibe Ertina, Sonambina Rosalie ary Razafindratsita Gina. Ho an'ireo 10 hafa nahazo loka kosa dia aza tonoina fa avoaka amin'ny gazety mandritry ny herinandro avy iny ny anaranareo rehetra. Manana iray volana ireo rehetra nahazo loka mba hakana izany hoe manomboka ny 20 Martsa hatramin'ny 20 Aprily. Aorian'izay kosa raha toka misy olona tsy maka ny lokany dia mampanantena ny orinasa Sikoma fa amerina anao akitsapaka indray. Raha te haka fanampanazavana momba ny fotoana na ny fomba akana ny loka kosa dia azo atao tsara ny miantso ny laharana 033 23 224 94 na ny 033 23 224 95. Fa eo amin'ny lafin'ny fampianarana indray kosa. Zara raha misy 20 isan-taona ireo mpianatra misafidy ny lalam-piofanana informatique et télécommunication mahavita ny fianarana eto Madagasikara. Antony mahatonga ireo toeram-pampianarana ambony tsy miankina amin'ny fanjakana misafidy ny hanokatra io lalam-piofanana io. Nitsidika ny iray tamin'ireny Itiory ary soa sy voary lapena. Isan'ireo sampam-piofanana maro misy eto amin'ny université immédiat eto Matomitsangana ny informatique et télécommunication izay ampiarana ny rafitra LMD tahaka ireo sampam-piofanana rehetra. Ny fahavitsian'ireo manam-pahaizana manokana mikasika ny informatique et télécommunication eto Madagasikara sy ny firoborobon'ny teknôlôjia vaovao no isan'ny antom-pisian'io sampam-piofanana io. Filière mention et télécommunication zany dia miforonina mba ahafahana manofana mpianatra sy mamefapapo ny entreprise zany mitady mpiasa mahafeny ataoko amin'ny teny vahiny alakotriny mibazy ny nouveau service de télécommunication sy ny fomba fampiasa ny NTIC. Dia raha tsika malala fa tsy afa-misaraka ntsony amin'ny fiainana andavanandro ny tsika zany ny NTIC
sy ny télécommunication ary anisan'ny secteur anankiray koa tena moroborobatsy dia mbola mitady olona be dia be hiasa amin'ilay izy ohatra zany zao zavatra mbola tsy mandeha tao Madagasikara mihitsy resaka i-service i-santé i-éducation sy ny gouvernance reny zavatra reny nefa tsy maintsy ho atao anatin'ilay fanatotoloana any ariny dia mitady olona betsaka zany ilay izy. Lalam-piofanana telo no mandrafitra ny sampam-piofanana informatique et télécommunication lalam-piofanana izay azona ny diplôme licence. Dia ny université média zany dia mipropose spécialité telo amin'ny lafim-piofanana informatique et télécommunication ho an'ny mpianatra. Ny spécialité voalohany zany dia système et réseau. Io lalam-piofanana anankiray io zany dia ahafahan'ny ankizy mikaroka sy mifehy système d'informatique sy ny réseau de télécommunication. Ny tanjona zany dia ahafahan'ny mpiofanana anankiray mitatana misécuriser fa indrindrindra ahafahan'izy ireo mandray fanapahan-kevitra rehefa sendra olana sarotrarotra any amin'ny terrain. Ny spécialité manaraka zany dia système de traitement et multimédia. Io indray dia ahafahan'ny mpianatra mifehy ny processus de conception sy ny réalisation des services eo amin'ny sehatry ny multimédia. Ny lalam-piofanana fahatelo dia ny système de transmission et radiocommunication. Io le vaovao be tsy dia misy mpampianatra firy atao Madagasikara. Ty spécialité ty indray zany dia miditra lalina amin'ny resaka transmission des signal et des images. Maro isafidianana ny sampam-piofanana eto amin'ny université immédiat ankoatran'ny informatique et télécommunication. Ho an'ireo izay maniry ny hianatra eo anivon'io sampam-piofanana io dia malalaka ny fisoratana anarana amin'izao fotoana izao ary amin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana aprily ho avy izao ny fidirana manaraka. Izay ihany koa no antsika epita ao anatin'ny tapany faharoa iresantsika ny oianao sy ny fanjakana laika izy ihany koa ny portréna olona iray avy any Tomasina ny insolite sy ny kolotsaina aoriany tokambarotra. Mbola manaraka hatrany logité anao isaorana anao izay atao anatin'ity tapany faharoa ity sika dia mbola iresaka zavatra maromaro ihany anatin'ny voalohany amin'izay ny oianao. Oianao izay andehanantsika kokoa ny Mahajanga sy Antsirabe. Izay indrindra ireo mpanaraka ny logité any Mahajanga sy any Antsirabe no nanontaniantsika indray ny heviny mahakasika an'izany atao hoe fanjakana laïque zany inona ny fahatsapany an'izany ary inona ny fiheverana an'izany atao hoe fanjakana laïque zany. Zany fanjakana laïque zany hoe tsy mitambatra zany le fitantanana ny fiangonana sy ny fitantanana ny raharaham-pirenena satria ny raharaham-piangonana tena tamin'ny tantara manko taloha tany izy io nitambatra dia niteraka problème maro. Ary fanjakana makatao ny fisian'ny fivavahana kristianisma izay mifahazoko ny fanjakana laïque. Ny fitondràna amin'ny esantsy tsy mamorona frazy tsara talana amin'ny fiainana zany. Raha amin'izay ho anao inona zany hoe fanjakana laïque? Tsy dia haiko loatra aloha izay tsy dia maraka an'izay mihitsy aloha hoe tokony hampatarina ny olona mihitsy izany le izy satria ohatra anazy zany mbo manavao an'izany hoe fanjakana laïque zany. Rehefa fanjakana tandalana zany raha ohatra hoe taritina laïque zany dia manampy ao anatin'ny fanjakana ohatra zany ny FFKM ohatra. Tsy mbola nay mazamy mihitsy ve? Efa nahena fa tsy tafita. Fahalalako an'izany aloha dia hoe olona tsy fisorona na mampiretrana religion. Zany hoe tsy misy ifandraisana amin'ny resaka fivavahana hoe république islamika an'izao na ohatran'izao fa dia hoe fanjakam-bahoaka fotsiny. Fanjakana laïque fanjakana tsy mitokana zany fa miaraka amin'ny rehetrarehetra. Tsy azoko hoe fanjakana laïque zany hoe fanjakana hoe anjakan'ny rehetrarehetra zany. Ny atao hoe fanjakana laïque raha amiko manokana dia ny fanjakana anankiray izay tsy mirona amina finoana na io finoana an'Andriamanitra na ny finoana nentim-paharazana na ny finoana hafa ankoatran'izay zany. Ny fahaizana mampiavaka sy manasaraka tsara ny finoana sy ny fanjakana no ahafana milaza fa firenena laïque ilay firenena iray.
betsabetsaka ihany mbola tsy nahafantatra ny tena dikan'ilay izy a teny frantsay raha teo ny laika fa efa ampiasaina amin'ny teny malagasy zay indrindra teny frantsay iny a fa nataontsika amin'ny teny malagasy moa zany dia laika zay ihany no nitazomitsika ny marina ny tenen'le ranga farany teo a fa tsy morona amina firenkevitra firenkevim-pivavahana na fivavahana ny fitondrana anankiray izay no atao hoe fanjakana laika maro moa ny ohatra amin'ny fanjakana tsy laika eto ambonin'ny tany isan'izany ohatra ireo voalaza teo hoe ny fanjakana islamika mihitsy no hoe fanjakana islamika eto ambonin'ny tany indrindra fa any amin'iny faritra any amin'ny arabo zany ny teto amintsika taloha tamin'ny andron'ny fahampanjaka indrindra fa ny teto imerina dia niaraka tamina firenkevim-pivavahana hatrany na finoana ny fanjakana tamin'izany tamin'ny andron'ny fahampanjaka anisan'ny hitantsika zao ohatra hoe ireo andriamanitra 12 izay tamin'ny andron'ny fahampanjaka niankina betsaka tamin'ireo andriamanitra 12 ireo ny fanjakana sy ny fitantanandraram-panjakana teto amintsika indrindra moa rehefa andeha hiady zay ny fanjakana teto imerina dia miankina amin'ireo no hoentina miady zany amin'izao fotoana zao dia laika ny fitondrana na izany aza nefa dia ny eto amintsika dia misy foana ihany ny fidirany fiangonana amin'ny rahapirenena eto amin'ny firenena hitantsika zao ohatra ny FFKM amin'izao anatin'ny fampihavana pirenena hitantsika ihany koa fa betsaka rehefa hoe misy ny lanonam-panjakana dia misy ny fitoam-pivavahana atao alohany anaovana an'izay hoe lanonan'izay atevitra lehibe zany hoe laika vetsika amin'izao sa tsy laika amin'ny zavatra mitranga sy ny zavatra miseho na dia hoe laika voasoratra tsika fa hoe fanjakana laika ny eto Madagasikara. ia misatranao iaina nitondra izay fanazavan'izay hijery kely todika ho an'ny Tomasina indray sika hiresaka ny tranga. Tato ato efa noresahantsika teto ihany fa somary nampalaza ratsy an'ny Tomasina ny asan-jiolahy tao anatin'izay ohatra ny vakitrano, ny fanendahana, ny fandrobana, ny fanolanan-jaza, nisy ihany koa ny kidnapping tany amin'ny faritry Tomasina avokoa izay amin'izao fotoana ny eo anivony commissariat central ao Tomasina dia niezaka nampahafantatra ihany koa fa efa misy ny vokatra efatra izay nampahafantarina tamin'ny omaly. azo ambara ho mafampana indray tato ato ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto Tomasina. Efa nitaterinay teto amin'ny JT mo ireo vokatra azo ny mpitandro filaminana amin'ny fisamborana ireo olon-dratsy na eo anivon'ny gendarmerie pirenena izany na eo anivon'ny polisy pirenena eto Tomasina. Izy ireo izay tsy mikely soroka amin'ny fampandriana fahalemana ny tanàna. Ireto manaraka ireto indray dia vokatra efatra azo ny avy ao amin'ny commissariat central eto Tomasina. Ny voalohany dia ny fatratrarana ireto telolahy ireto izay nanendaka vola ny tetina 45 millions de francs na 7 tapitrisa ariary mahery tamina vehivavy ray mpiasan'ny lahutte canadienne. Raha iny izy nivoaka ny toeram-piasany iny. Lasan'izy ireo tamin'izany moa io vola io izay saika aterina tamin'ny banky. Taoriana ny fanadiadiana sy ny fikarohana nataon'ny polisy no nahatratrarana azy telo mirahalahy ireto niaraka tamin'ity basy ity sy ireto bala telo ireto ary ireo ambombola sisa teny amin'izy ireo. Mbola andala pikarohana kosa moa ny jiolahy ray faninefany izay naman'izy ireto. Ireto telo lahy manaraka ireto indray kosa dia mpamaky trano Tetsy Tanambao 2 moto roa no sarona teny amin'izy ireo. Ny iray tamin'ireo moto ireo moa izay efa irony antsoina hoe karakasy irony sisa satria dia efa nendahan'izy ireo avokoa ny piesiny rehetra. Mpanendaka indray kosa ireto efa da ireto izay sarona Tetsy Bazary kely. Ny fanendahana tato ato teto Tomasina izay efa nahafatesana olona mihitsy ary saika ahitana mpanendaka trany na atoandro na alina. Saika mbola tsy ampy taona avokoa moa izy ireto izay misy 12 taona sy 14 taona. Ity farany ity kosa dia vokatra azo ny mpitandro filaminana avy amin'ny fisafona amin'ny alina ataon'izy ireo eny amoron-dranomasina. Ity lehilahy ity izay nanolana zazalahy kely iray 7 taona nampidiriny tao anatin'ny fiarakodia nentiny moa io zazalahy kely io ary nampiarany ny filan-dratsiny avy eo. Voalaza fa mpitondra taxi brosy mampitoy an'i Tomasina sy Antananarivo moa ity lehilahy ity izay atolotra n'ireo mpanao famitorana amin'sahana ny raharaha momba ny fanolanan-jaza toy itony. Mikasika ity zao tiako teneny amboa dia ny zaza
ny zaza zay ampiasaina zany satria rehefa amin'ny alina ny ala tokony mba arahandray mandreny maso reny zaza ireny ity ka anankiray mikasika ny le viol iny dia le ray aman-dreny misy no miaraka le zaza manatitra le boisson ary amin'le toerana amin'ny tomobile dikan'izay le zaza nefa zazakely 9 ans ka tokony manara-maso an'le zaza zany le ray aman-dreny mba tsy isiny le ka ohatran'izao tsony tokony andraikitra zany ray aman-dreny amin'ny jery zanany ina fa retsy ampy-taona ireo izay ny mahakasika ny tranga rehefa miaraka amintsika indray i miarosorojoravaka iresaka ny vaovao ny kolotsainy diary manao ny rojoravaka miara-pandriza tahina sy ny mpanaraka amin'ny logité tratry ny taom-baovao malagasy nisan'ny vaovao no resahantsika eo ny asa soratra malagasy famelo zay aloha dia ny mahakasika nitarika Tempo-Gexy Tifatifa elaela tsy tazana tokoa ny tarika Tempo-Gexy Tifatifa ao amin'ny rampitso nefa dia nomana fampisehoana lehibe izy ireo eny Antsahamanitra fampisehoana izay entina ihany koa hanamariana ny 15 taona ny tsingerenana ny fijoroana ireo tarika rotonta ireo nanomboka tamin'ny taona 2024 izany hoe fonombola 17 na 18 taona tanoany ny mpikambana tao amin'ny Tifatifa no niroso teo amin'ny sehatry ny mozika amin'ny ankapobeny dia mpiara-mianatra tamina sekolim-pinoana iray teto an-drenivohitra izy ireo fomba iray nampateza ny fiarahana nandritra ny 10 taona mahery kosa ny fifandraisana ampo toy ny mpiravavy fa tsy hoe ny fampitondra toy ny mpinamana teo amin'ny sehatry ny hira fotsiny ny zavatra anankiray naseho anay zao tamin'le rakitsarinay faran'le tsapako amin'izay iny hoe iondispatina dia any elavitrany ary zareo dia mbola ao anatin'ny tarika zareo afaka mandray anjara amin'ny rakitsary vola mifandray tsara zahay anamariana ny 15 taona ny joroan'ny Tifatifa sy Tempo-Gexy dia misy ny hetsika iarahany rotonta ho tanterahana eny Antsahamanitra rampitso hitondran'izy ireo ny hira efa nafantarana azy hatramin'izay sy ny hira vaovao taty aoriana raha ny hitanareo tena efa miasa mafy mihitsy zay ato hanomezana fahafapo anareo seho anankiray goavana be io fankalazana 15 taona mitarika Tempo-Gexy Tifatifa miaraka zany izy io seho fisantarana io ary mety ho seho tokana raha ny eto Antananarivo no resana zany hoe maha-intégral Tempo-Gexy Tifatifa nazy enim-bavy eo ny isan'ny mpikambana mandravitra ny tarika Tifatifa ifanireo amin'ny tarika Tempo-Gexy ihany no mamorona ny hiran'izy ireo hatramin'izay na nisy aza ny fiovan'ny gadona hoe danse de lasa pop rock taorin'ny sipasipako sendra ny tiko hiezaka anadino ary tsy tana dia nanome tokony Tifatifa fa ho avy tsy ho ela ihany koa ny rakikira manaraka 5 fa andro eran-tany ho an'ny tononkalo ny 20 marsa izany hoe androany ho fanamariana n'izay andro eran-tany ho an'ny tononkalo izay dia misy ny fampandraisana anjara ny mpianatry ny lycée Rabe Arvelo ny amin'ny hoe fanoratana tononkalo manahoana ary ny fitiavan'ny tanora malagasy an'izay tononkalo izay inona koa ny fandahan'izay no olana sedrain'ny mpanoratra tononkalo ato anatin'ity fanadihadiana ity no amalinana izay fanontaniana rehetra izay asa dia tantakolaka fampiasana landava na mitondra trano be sy ampaminana izany vitandremaka andeha anavavatra ny trano na mosary sy entany ary eo koa ny kere mahereza foana ihany miezana koa ane dia isika tsy aniva intsony ny tontolo iainana fa izany hoe indrindra namparatsy ny tena mandresy mirakitra fahalalana sy fahendrena ny tononkalo ho an'ny mandresy fiderana izay raha teo no natonga ity tanora ity ankafy amaky tononkalo rehefa tsy dia misy atao iny manoratra tononkalo ihany koa no fialambolony ary anisan'ny mpanoratra tia ny rado ao anatin'ny tononkalo no anehoan'ny mpanoratra ny aingam-panahiny sy ny talentany dia tamin'ny alalan'izay no nahafahako nanoratra satria ny soratra izay efa lazaiko izay mitoetra sady tsy hoe manoratra fitiavana zany fa na zavatra hitako andavanandro eny no
Mpianatra 50 no nomena torohay momba ny tononkalo teto Andrenivohitra ary anisan'izany mandresy fiderana. 20 menadaina nefa no nandray anjara tamin'ny fifaninanana ka notolorana mari-pakasitrahana sy loka androany ireo nahazo ny telo voalohany. Na miroborobo aza nefa ny sehatry ny tononkalo eto Madagasikara amin'izao fotoana, olana ny hoentimanana hoy ny filohan'ny federasion'ny mpikanto ny teny sy soratra. Mahalany 4,000 ariary isaky ny boky ny mpanoratra iray raha moka boky 100 pejy. Ka mba tsy isiany faty antoka, tsy maintsy avy 3 heny no amarotana ilay boky, izany hoe any amin'ny 2,100 ariary. Ny soratra zava-dehibe amin'ny fampivoarana ny firenena sy ny teny, manana ny tsanganasany sy ny hatsaran'ny literatiora ny mpanoratra eto, fa mila aprisihana mba atonga ny lenta avoavo kokoa afaka ifaninana amin'ny amin'velany. Ho fampiroboroboana ny lafin'ny tononkalo eto amintsika, isy atrikasa literaira homan'ny fikambanan'ny mpanoratra Atsoatsy. Atrikasa izay ahitana ny fomba fanoratra tononkalo, ny firindrany ary ny figadony. Hitanao anatin'izay tontolon'ny aisoratra ihany sika? Manana fikambanana manokana ny mpanoratra tononkalo eto amintsika, nanao hetsika ihany koa izy ireo androany dia nitabataba tononkalo anamariana an'izay hoe andro iran-tany tononkalo izay. Nandalo teny amin'ny Talarariasina toerana izay nanaovana ny hetsika io Irindra Tahiry sy Anjarako Tondrainy. Tsy namela mainy ity andro ity andalo fotsiny amin'izao ihany koa ny fikambanam-mpanoratra sy poeta malagasy mivondrona anatin'ny Avatsa UPM. Teto amin'ny Rariasina no niantsana ankalamanjana ireo tononkalo voasoratra ireo manaraka izay aingam-panahy izay. Hita ho betsaka ireo tanora mankafy ity karazana asa soratra ity. Asena sarotra indrindra lalavo izao ny tadidio. Ny tena namana tsy mba mandatsa tia ny fomadio. Ireo avadina fianakaviana no mpiray-tapo. Misy ny fahamanentsika anao raha sendraka vo. Ny tononkalo tsy hanavahana taona satria misy ireo tanora tena mbola tanora mihitsy nahazo lazaina za hoe ankizy. Eo koa ireo olo-dehibe izay mbola mandala hatrany ary mankafy ny zavakanto sy ny tononkalo. Raha ho an'ny Avatsa UPM manokana dia tsy mbola voafatra mazava ny isan'ireo mpanoratra sy mpanao tononkalo mivondrona ao anatiny. Eo an-dalam-pametrahana ny fanjanana ny birao satria sarotsarotra ny asa manoloana ny fahamaroan'ireo mpikamana samy maniry te hiditra. Ary tabataba mahadoto mandeha any am-pilaminana. Manoloana ny safotokoto sy ny fiteny jiolamoto eno ny feo ny fahalinana. Raha mbola azonao atao ka mbola tratriny herinao tandrobetrany ny fihavanana, ny fahamarinana marao, fazahenana amin'izao fa mba eno koa ny namana. Tsy fampiratiana ireo boky mirakitra tononkalo sy fiantsana tononkalo ihany no natao teto amin'ny Rariasina hanamariana ny 2 Martsa fa navela anoratra izay aingam-panahy tonga tao an-tsainy ihany koa ireo mpandalo tamin'ny alalan'ity takelaka lehibe natsangana teto amoron-dalana ity. Izay ny mahakasika ny misotranao Rojoravaka mbola miaraka eto ihany sika afaka fotoana foy resaka ny vaovao hafakely avy any ivelany fa hijanona eto an-toerana ihany aloha amin'ireto sary hafakely reto ny tsaky teny. Tsaky teny araka izay anaran'izay dia tsy ho asiana resaka betsaka fa tonga dia ho atolotra anareo avy hatrany ny sary tetsy amin'ny Makrobeoririka io arivo io ny sary voalohany. Satria ianareo no tsy nitsahatra ny vavaka ary Ary ny sary iray faharoa isika rehetra moa no samy manao izay tokony ho tenenina eo akaikin'izay afaka manao commentaire sy miresaka mikasika an'iny fa ity faharoa ity indray dia fangatahan'ny mpijery maromaro indray kosa tamin'ny zava-nitranga omaly tamin'ny fandoroana ny entana izay lany daty nataon'ny ministera dia nisany koa ireo olon-tsotra izay nanatrika teny an-toerana tsy nanaiky izay fandoroana izay andao arahana ny sary nangatahanareo.
ihany mbola azo hoe azo iafina ihany fa satria izy mbola tsy dia tena simba dia inona zao nanaovanao aha io zao a dia totoina dia sasaina rehefa andrahoana dia tsy maninona tsy maninona ka hoanina amin'ny anaran'i jesosy izy dia tsy maninona ary dia tsy asiana teny resaka be intsony izy nefa nresana ihany omaly hivadika eo amin'ny insolite amin'izay isika ny insolite voalohany dia ho andehanantsika kely any a Pôlande any ny ministry ny fiarovana ao Pôlande no nanao lahateny ho an'ny mpanao gazety kabary somary lavalava ihany teo amin'ity toerana iray izay fanaovana fikabariana efa mahazatra ny rehetra ihany izy ity ao anatin'ny fikabariana tataka tony mety tsara ihany mampafantatra antsika misy ny fandraisam-peo zany hoe ny micro ary indraindray amin'ny olona sasany dia misy ihany koa ny jiro kely izay manazava kosa ny taratasy izay hovakiny ilay olona zany anao ny kabary sy ny lahateny matetitetika ihany koa ny olona rehefa tonga eo amin'ity toerana dia somary mikitikitika kely an'ilay micro ampiakatra an'izany ampitovy azy amin'ny feony fa tsy azo atao kosa nefa ny manafangora ny jiro sy ny micro tahaka tia nataon'ity ministry ity ndao jerena sary Dzisiaj sprawy bezpieczeństwa militarnego Polski zawsze przecież ważne są w centrum uwagi Polaków. Ary dia nytoy izany hatramin'ny farany mihitsy ny kabary raha iny nahitantsika azy iny na dia nisy ary ilay jiro teo amin'ny tarehany ohatrany tsy dia henony tsara me tsara verenajerena kely ny zavatranga tamin'ny voalohany tena tokony ho henony ihany raha tena miheno tsara ny tarehany hoe misy hazavana niditra tampoka ane Dzisiaj sprawy bezpieczeństwa militarnego Polski zawsze przecież ważne są w centrum uwagi Polaków. Izay ny momba ny Thomas Simoniak no anaran'iny ministry iny ary dia atao somary lasa fiomehezana ihany izy amin'izao fotoana any Pôlande sy amin'ny eo anivon'ny internet ihany koa indrindra noho ny zavatra ray nataony iny ny kabary izay nataony teo kosa moa dia notsoahany televiziona ofisialy televiziona mpanjakana ilay izy nampiakatra ny micro fa dia tonga dia teo amin'ny kabary nanomboka ny resaka hatramin'ny farany ity insolite ray ity indray kosa dia atao hoe tantara somary mety mampihetsi-po ihany ny hetsika iray izay natao ho an'ireo olona marenina na tsy dia maheno tsara manana olana eo amin'ny sofina nisy ny hetsika izay ho ataon'izy ireo an'ity tovolahy iray ity tovolahy izay marenina ary ny anabaviny no nikarakara niaraka tamin'ireto karakara marobe avy eo amin'ny Samsung ireto izy ity dia atao hoe somary karazana dokam-barotra ihany kanefa dia natao ho an'ny olona rehetra mihitsy any Turquie no miseho ny tantara napetraka ny kamera rehetra ary dia maro be ireo olona izay nampianarina manokana ny fomba firesaky ny olona marenina ity tovolahy ity ilay tsy maheno tsara ho arahantsika ary tovavy eo akaikiny kosa no anabaviny izay efa miray tsikombakomba ihany ampikarakara
ia dia izy moa zany arak'izay sary hitantsika izay dia fametrahana ny antsoina hoe call center vidéo izany hoe ahafahan'ireo olona marenana tsy dia maheno tsara miantso ihany koa an'ireny antsointsika hoe service client reny raha misy ny zavatra ilainy dia izy rery ihany no tena tsy naheno tsara tao anatin'ireny olona rehetra izay niona taminy fa ny hafa dia olona izay nampianarina ary somary nataitra azy ihany hoe naninona tamin'ny androany dia lasa naheny fomba firesaka amiko avokoa ny olona rehetra ary tonga dia nafantatra hoe tsy maheno izay ny mahakasika an'iny ahetsika Samsung iny ary dia iny ihany koa no hetsika mamarana ny logité irarianantsika rehetra alina mahafinaritra sy farany herinandro mahafinaritra amin'ny alatsinainy amin'ny fitora sasandray ny fotoanantsika manaraka. Mandrapitava tompoko. Mettez-vous au parfum de l'actualité avec Golden Rose dans le JT. Distribué par Madaturk. Isim, la réussite à la portée de tous. Institut supérieur de l'informatique et du management d'entreprise vous présente le JT. Distech Supreme Center, BRFK Box 501, 4e étage. Vous présente le centre de formation professionnelle immédiat et l'université immédiat en Batum Sangan vous ont présenté le JT.